Ny zavatra tena navohitra tamin'ny fifampiofanana ho an'ireo mpikambana ao amin'ny voamerany fandriampahalemana dia mahakasika ny fiaraha-miasa ho amin'ny mpitandro ny filaminana, izany hoe ny komissariat de polisy sy ireo tompona andraikitra ara-panjakana amin'ny resaka filaminana sy fandriampahalemam-bahoaka. Mazava ho azy moa fa navohitra hoe inona moa no tena andraikitra ireo mpikambana ao amin'ny voamerany fandriampahaleman'ireo amin'ny fanampiana sy ny fiaraha-miasa amin'ny tompona andraikitra dia ny resaka fampitana vaovao maro-potitra izay no tena anjara asa ho sahany reto voamerany fandriampahaleman'ireto iarahana amin'ny asa aminay izany. Afa-po azo lazaina fa afa-po daholo na ny ofanina na ihany koa ny mpampiofana sy ny mpikarakara nandritra ny fifampiofanana satria rehefa vita ny fanazavana ny didim-panjakana laharana 790 dia nomena fotoana na ahafahana nametraka fanontaniana na ihany koa na nome sosikevitra na ihany koa na nanao fanatsarana amin'ny resaka fitantanana ny filaminana sy ny fandriampahalemana ireo mpiofana.